Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Iray no mpiandry, dia i Kristy. Kristy no mpiandry anao olony ary fantany ianao. Araka ny voasoratra ao amin'ny Filazantsaran'i Jaona toko faha-10, andininy faha-14 amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Izao no mpiandry tsara, ary fantatro ny ahy sady fantany aho. Manana tanjona iray izay tsy maintsy ho tanteraka izy, dia ny hahatonga ny ondriny ho andiany iray. Araka ny voasoratra ao amin'ny Filazantsaran'i Jaona toko faha-10, andininy faha-16, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Manana ondry hafa izay tsy amin'ity vary ity aho, ary ireny koa dia tsy maintsy ho entiko ka hihaino ny feoko, ary ho tonga andiany iray izy sady iray ihany ny mpiandry. Maneke ary ho mpiara-miasa amin'ny ondry hafa hanafainganana izany e! Mivavaka isika. Kristy ô! Tefeo izahay mba hankatò ilay planina tsara efa voatendrinao dia ny hampiray saina anay olonao. Amen! Mandra-pihaona tompoko ô!